Amen. Hafa mihitsy rehefa iona amin'Andriamanitra ianao. Satria eo ny hanomboka indray zavatra vaovao amin'ny fiainantsika tsiraray avy. Manasanao hitsangana taontsika hivavaka. Ety am-panomboana dia tsara manamafy. Fa ty fotoana ity dia ahafahanao miona amin'ny Jesosy fa tsy iona amin'ny olona. Ty fotoana ity dia fotoana anankiray izay ahafahanao mampanaiky ny ao am-ponao rehetra sy ny aminao rehetra hoe Jesosy Kristy no ilainao. Manomboka amin'ity fotoana androany ity dia aoka tsy hiovy izany. Voatahiry anatinao mandrakariva ny hoe Jesosy ianao foana no ilaiko. Vavaka tsika ary. Andriamanitra avo, Andriamanitra masina sady mandrakizay. Andriamanitra pahary lanitra sy ny tany. Andriamanitra tompon'ny fiainanay. Andriamanitra mahay sady mahefa ny zavatra rehetra. Ilay tompon'ny teny farany eo amin'ny fiainanay tsiraray avy. Misaotra anao zahay. Fa raha tsy ianao dia tsy tahaka an'izao izahay. Misaotra anao zahay. Fa raha tsy ianao dia tsy mba afaka mijoro, tsy afaka mandre, tsy afaka mamaky ny teninao, tsy afaka manao na inona izay Andriamanitra. Misaotra fa manaiky ianao niaraka aminay. Ary marina ohatra ny teninao izay milaza fa raha misaraka aminao izay dia tsy mahay manao na inona. Eny Jesosy ny fiainana iray manontolo dia vavolombelona izany hoe tsy misy ninina afaka raisina amin'ny fiainanay raha vao tsisy ianao. Tsy misy ninina azo raisina amin'ny momba anay Jesosy raha vao tsy noho ianao sady ho anao. Misaotra anao izany amin'ny teny rehetra izay mbola avelanao renesinay Andriamanitra. Misaotra anao izany amin'ny teny rehetra izay mbola avelanao amakivaky ny fonay anitsiana sy hamola volananay tsiraray avy mba ho anisan'ny olona vanina maneho anao Andriamanitra, manambara anao amin'ny toe-po, ny fisainana, ny fihetsika, ny famindra, ny fiteny, ny fietretana, eny ny momba anay rehetra. Misaotra anao ny amin'ity fotoana sarobidy ity satria fantatray Andriamanitra tsapanay mihitsy fa ny fotoana rehetra izay ahafahanay miona manokana aminao dia sarobidy indrindra eo amin'ny fiainanay. Tsy afaka hoarinay amin'ny fionana amin'ny olona na amin'ny fanajana ny daty ny fiarahana aminao Andriamanitra fa tokana ary tsy mitovy foana ny fiarahana aminao Andriamanitra fa tsara makany amin'ny tsara indrindra mandrakariva. Ankehitriny Jesosy manondrika ny lohanay izahay. Ary mampanaiky ny momba anay rehetra am-pelantananao ary manamafy horeny izao rehetra izao fa Jesosy Kristy Tompo, ilay mpanjaka ny mpanjaka, ilay hatrizay ianao no Andriamanitra ay. Tsy manana afaka ohatranao zahay ary sahanay ny milaza fa ampy anay ianao. Aoka ny teny aloka ny vavanay rehetra Andriamanitra dia teny manambara ny voninahitra ao na ny maraina na ny atoandro na ny hariva na mialohany atorianay Andriamanitra. Eny na anatin'ny toromasonay ary dia aoka ho fiderana ny anaranao Jesosy Kristy satria Andriamanitra mandrakizay ianao ary mandrakizay ny fiandriananao sy ny voninahitra ao. Raisy ny toeranao Jesosy, ny aleloia sy ny hozana izay mivoaka amin'ny vavanay, ny tehaka sy ny hika ampiderana izay ao ataonay Andriamanitra dia ho anao irery andro ilay tsy miova omaly anio ary mandrakizay. Misaotra ny amin'ny herinandro izay nahafahanay nianatra zavatra be dia be indray. Nandrenesana ny teninao, nahitanay ny fiasanao tao anatin'ireo mpanomponao izay nifandimby Jesosy. Misaotra anao zahay tsy mitsahatra amin'ny teny ianao satria sarobidy aminao loatra ny ahitanay any amin'ny mandrakizay miaraka aminao. Tsy avelanao ho ory teny izahay fa fenoinao teny ny fonay sy ny fiainanay sy ny mombanay. Eny Tompo aoko mandrakizay dia ho toetra ao amin'ny fahafenona foana zahay. Tario izay Andriamanitra, tario amin'ny alalan'ny fananao masina zahay mba tsy ho diso lalana mandrakizay. Ety am-panomboana Tompo tsy tia hanomboka tsy misy anao zahay. Tsy tia hanao zavatra ivelan'ny sitraponao zahay. Tsy tia hanao zavatra tsy mifanaraka amin'ny eo am-ponao zahay Andriamanitra satria ny antom-pisinay sy ny antom-pamoronana anay Jesosy dia ny anambara fiderananao fa tsy ny aneho ny tenanay ho mety. Amin'ny anaranao Jesosy miova izahay rehetra manahaka anao. Amin'ny anaran'i Jesosy misaotra ray. Taontsika rehetra samy misaotra an'Andriamanitra asio vavaka fisaorana amin'izao fotoana izao. Isaora izy ny amin'ny fitiavany, ny amin'ny famondram-pony, ny amin'ny famatsiany, ny amin'ny fitariany. Eny Jesosy eo. Tsy ampy tokoa ny teny Andriamanitra raha ilazana ny fahalehibiazanao sy ny fahatsaranao fa misaotra Andriamanitra ray. Ianao ilay tsy mitsahatra amin'ny teny aminay na indraindray ara mety tady tsy andre zany ny sofinay satria ny fonay tady ivily dia iny ianao mbola miteny. Ny zanako sy ny asan'ny tanako ianao dia aoko adidiko ihany. Eny Jesosy tsy ho an'ny hafa no itenenanao an'izany ihany koa
fa ho anay tsiraray avy hoe misy mpiadidy izahay tena izahay raha tsy tokony adidiny tenanay fa ianao Andriamanitra ny tompon'andraikitra voalohany eo amin'ny fiainana tsiraray avy amin'ny anaranao Jesosy. Halleluja. Amen. Amen. Taontsika maka salamo fa 7:7 andiny voalohany ka hatramin'ny fahenina. Salamo fa 7:7 andiny voalohany ka hatramin'ny fahenina zay raha tsika rehetra mamaky ampifaliana ampitsikina zay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe halleluja. Midera any Jehovah ry any an-danitra, midera azy any ambony, midera azy ry anjeliny rehetra, midera azy ry miaramilany rehetra, midera azy ry masoandro amam-bolana, midera azy ry nkintana mazava, midera azy ry lanitry ny lanitra. Ary anareo rano ambony lanitra aoka hidera ny anaran'i Jehovah ireo, fa izy no nandidy dia ary ireo. Nampitoetra ireo mandrakizay torizy, no mendalana ireo ka tsy mba mihoatra. Amen. Tsika rehetra dia asaina sa midera n'Andriamanitra. Ny ten'Andriamanitra teo hoe midera azy ry nkintana mazava. Fantatritsika tsara mihitsy fa bokin'ny Daniela 4:20 dia milaza an'izany hoe ny mpamerina maro amin'ny fahamarinana izy dia mirapiratra tahaka ny kintana. Na namerina maro amin'ny fahamarinana ary ianao tamin'ny fiasan'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao dia aza tonoana midera azy amin'ny fotoana rehetra. Halleluja. Tsy hoe nampiasaintsika dia tsy tokony hidera n'Andriamanitra, midera azy amin'ny fotoana rehetra. Ndao tsika hivavaka amin'izao fotoana izao dia tena mihitsy hoe Jesosy eo manomboka androany dia hideranao foana Andriamanitra eo amin'ny toerana izay ametrahanao hideranao tsy hidera olona, tsy hidera tena, tsy hidera fotoana, tsy hidera trangan-javatra, fa hideranao Jesosy. Ary tsy hifantoka amin'ny zavatra misy fa hifantoka aminao Kristy izay tompon'ny finoako sady mampitsoro isan'andro isan'andro. Amin'ny anaranao Jesosy nanaovako izany vavaka izany. Halleluja. Amen. Dera ao mitehaka Jesosy amin'izao fotoana izao. Halleluja. Halleluja. Taontsika mbola hifantoka any amin'ny Jesosy. Misaotra Jesosy fa namenao fotoana izay androany, afaka mideranao, afaka hiakohaka indray, afaka hampireditra finoana, afaka hiaraka hideranao izay androany Jesosy, hiankohaka aminao izay androany Jesosy. Hiankohaka aminao, tonga aoka tompo ka ny amiko rehetra hiankohaka, fa ianao no maminy foko, ianao no hany tompoko, tsy misy hafa zoarina aminao. Tonga aho hiteranao tompo, tonga aho hiteranao tompo, ka ny amiko rehetra hiankohaka, fa ianao no maminy foko, ianao no hany tompoko, tsy misy hafa zoarina aminao. Fa ianao no maminy foko, ianao no hany tompoko, tsy misy hafa zoarina aminao. Hiankohaka. Tsy misy hafa zoarina aminao.
Fazarina, Fayana, Yanoreya, Yano no tubuku, Sinisia Fazarina, Yakuka, Yakuka. Yakuka, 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 Yakuka. Timba mafuya famtapuna ni tanana Numyazuna ni fiainaku Ni maray na romifua Mantapaturiku Jesosiyo Wiraku ni atarana Tukianao, Jesus. Tukianao, te wamini fianaku. Nasenda wife atara Lord. Yana, isakini miyana. Sosiyo. Wirakuni atarana Tikuni feel now, Jesus. Feel now. Mituda ay mamakinyafu Anatiani na akekay Fanta tufia na nulai Si sakai Oh We like you be at Na tukia na Tuwa mini fiaina Oh Nasuna Fatara Lord, Yana, Isakini mia
naseonao ay fa tsara loatra ianao isaky miainao Jesosy io miraky ny hatsaranao Jesosy io miraky ny hatsaranao Jesosy io ny hatsaranao tano mafy zay Jesosy tsy alaminao mihitsy mandrakizay Jesosy tsy mahavita tena irery ao tompo familana izaho manontolo tsinotsinona zay rehetra mety ananako tompo raha tsy misy anao tsy natao hisaraka aminao zay Jesosy tsy mahavita tena irery